The grace is with Spain. Miaraka amin'ny Espagne ny fahasoavana. You decide the game. Ianao no misafidy hoe iza no handresy. I need Spain. Espagne, Spain. Espagne. Spain for me, prophet. Espagne no tiako handresy izany. Eny ary. Spain wins 1-0 Ary efa against nivalo ny vokatra dia nandresy 1-0, 1-0. This, my son, Ity who loves zanako ity izay Portugal, tia an'i Portugal. was with me. Niaraka tamiko Alright. izy a. In the Portugal Indray andro a, tamin'ilay olana ilay mahakasika an'ilay Portugal sy ny sisa zany. With him. Right now, he just sent me a Nandefa message. message anahy amin'izay izy hoe Portugal, please. mba ataovy And I mandresy could see Portugal. clearly Dia nefa Portugal hitako amin'ny Portugal in ao the amin'ny realm of the tontolon'ny spirit fanahy had already efa received the navoaray green light. an'ilay feu vert Now hear zany. this. Dia nefa Then jerevo a. this guy stands Kanefa there. ilay olona He mijoro eo a, says, dia miteny izy hoe Bismillah Before he kicks the ball. alohan'ny handakan'ny baolina. It means Midika izay praise hoe be tahina unto ny Allah. Allah. What I'm Ny saying zavatra is, teneniko it's dia now izao, open misokatra ho for us to antsika izany decide. misafidy hoe iza no tiantsika handresy. It wasn't open Tamin'ny before. voalohany ilay izy tsy nisokatra ho antsika, Now it can go fa this way amin'izao or a, that way, afaka depends on anaovantsika what izay we decide today. tiantsika anaovantsika anazy. Miankina amin'izay safidintsika androany izany ny vokatry ny So, baolina rehefa what I'm avy eo. saying is, Ka ny tiako tenena dia After the izao, service, aorianan'ity after we go fotoam-bavaka offline, ity, dia niteny we deal with this teneniko issue. hoe ndao arany aho ho aboarintsika ity zavatra mitranga ity. You to pray. Manomboka hivavaka isika, hivavaka ho an'i Portugal, Because the grace satria ilay fahasoavana dia miaraka amin'ny Espagne. Now hear me. Kanefa henoy izao. See, this is Hitanao? where people who Eo ilay olona manomboka tsy miheno dia lasa very izy. really, Satria I went on my tena knees. nandohalika aho a, Because of no that mahakasika an'iny Bismillah Bismillah fahatany iny. Ah, today is Androany a, very tena ho difficult. sarotsarotra ho an'i Portugal. Just in the morning, I Tamin'ny maraina rehefa navoaran'ny olona nandefa hafatra tamin'ny Instagram with hoe Ronaldo. Ronaldo saying niteny hoe Inshallah. Inshallah, teny vidéo be dia be ohatr'izay izany ilay izy. I guess you to start. Dia rehefa eo nanomboka nieritreritra hoe So was it Bismillah? hoe Bismillah ve ilay nitenenina azontsika ilay izy? So your reasons now Ka ny antony izany dia have to izao go hoe for mila God, mankany not for amin'Andriamanitra. others that we just like somebody. Hoe misy olona mahafinaritra antsika aho a, Prophesy fa football. rehefa eo I hitanao have aho some spiritual reasons behind that. mamana mahakasika ny resaka baolina kitra, misy zavatra ara-paminaniana ao ambadika an'iny fa tsy hoe taitaitra fotsiny amin'ny safidy, tsia, fa misy antony ara-paminaniana ao ambadik'izay. Ny olona mahafantatra I think an'izay, you've seen with what we did with tadidiko a, ny zavatra nitranga tamin'ny Nanamo, le Dada Rabe, dia satria ny olona nino hoe izy Dada Rabe, dia lasa activé amin'ilay izay zava-misy izay ny finoany izany. Miankina amin'izay raha tena marina izany zavatra notenenin'ilay Dada Rabe. Azontsika an? Dia tsy avelantsika ho ohatr'izay io valin-javatra io izany. Mba hahafahan'ny olona tsy hino kokoa ny Dada Rabe mihoatra an'Andriamanitra. Ka rehefa teo izy niteny izany Portugal mandresy io izy. Dia rehefa eo niteny hoe aa tsy ekeko izay lavo. Dia hitako nazava tsara Portugal ao amin'ny tontolon'ny fanahy efa navoaray an'ilay feu vert. Kanefa inoa izao. Dia rehefa eo nisy olona nijoro teo a, niteny izy hoe Bismillah alohan'ny nandakany an'i Paoly. Ny zavatra tiako tenena dia misokatra ho antsika rehetra ilay izy mba ahafahantsika misafidy. Ianao misafidy iza no tianao handresy? Espagne. Espagne no tiako handresy prophète. Ary vokatr'izay a, dia nandresy koa ny Espagne Paris Fanahy Masina Uebert Angel milaza ny vaovao mialohan'ny gazety rahampitso.